Izay no vaovao manodidina ny sehatry ny fampianarana fa lafim-baovao hafa tanteraka indray kosa nankalaza ny 25 taonany nisy ny orinasa Star tamin'ny omalianina ary nisy ny fanehoana sy ny fankalazana nahazoan'izy ireo marim-pankasitrahana tao anatin'izay lanonana izay. Nanamarika ny fankalazana ny 25 taona nisy iny dia nitolorana ny marim-pankasitrahana izao 9001 ny groupe Star. Nandritra ny lanonana manetriketrika izay nitotosaina tetsy amin'ny foibehany etsy andraro Malialina. Ity ny marim-pankasitrahana faharoa azon'ity orinasa ity taorinany izao FSCC 22000 noho ny ezaka nataon'ny orinasa eo amin'ny fanatsarana ny kalitaony entanavokariny. Fisara moa izay fantatra amin'ny filananan-kefatra dia ny praskastar Madagasikara, ny malitoa, ny semaoviva ary ny nouvelle praskita Madagasikara na NBM. Androany koa dia nankalazaina tamin'ny fomba ofisialy ny fahazahoan'ny Star ny certification ISO 9001. Io certification io moa izany dia ny ezaka rehetrarehetra izay natao tato anatin'ny orinasa mba ho fanatsarana ny vokatra izay vokarin'ny groupe Star. Io certification ISO 9001 io koa dia marihana fa certification ho an'ny organisation iray manontolo, izany hoe manomboka any amin'ny organisation interne ny ressources humaines, hatrany amin'ny achat ny matières premières, ny production, ny stockage, ny livraison. Izany hoe ho vokatra izay jifain'ny mpanjifa tsirairay eraky Madagasikara io izany dia manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Raha fitinina ara-tarehimarika ny vondrina Star atao anatin'izay 25 taona nisy an'izay dia orinasa miisa enina masoivoho 70 izay vakoka amin'ny tetina iray faingo 2 miliara euro, akoraza isafidianina miisa raika amin'ny 70, labiera 5 karazana, datsaha miisa 2 alina miaraka amin'ny fianakaviany mamokatra varim-bazaha na orge milanja 5,700,000 taonina, katsaka 7,000 taonina ary siramamy. Tamin'ny alalan'ny fampisehoana lazera sy afomanga noho nanakatonina ity lanonana fankalazana ny 25 taonany vondrina Star ity izay nanasana vahiny manan-kaja maro.